Mbola hiresaka bebe kokoa mikasika ny fandraisana sy ny pitsopitsony farany moa ny filohan'ny federasiona afaka fotoana fohy, fa taorian'ny lalao iny ihany koa dia milaza ny fahavononan'izay ireo mpilalaon'ny Matikid Madagasikara andro 3 mahery kely fotsiny alohan'ny lalao. Samy nanambara ary ireo mpilalao fa vonona zareo amin'ny resaka ara-batana zany sy ny ara-tsaina. Ny lalao sisa andrasana izy ireo sy ny mpijery. Araka ny fanazavan'izy ireo dia ny aty ambony kianja dia anay, hoy ireo mpilalaon'ny Maki, fa ny any ivelany dia anareo mpijery. Tsara tsara miandry match amin'ny alahady sisa. Inona no tokony menareo mpijery amin'io? Toko sarotra fa anao zay tsatsy ny hery zany mpilalao tsirairay amin'ny de mpanazatra koa. Fa raha ny forme aloha efa ao tsara fa miandry an'le match sisa. Inona no tokony menao mpijery? Mba zay zany no tokony meko mpijery toan tsara zay, de zay koa no tena hiaro ny voninahitra Madagasikara. Efa manomboka forme zao, fa manomboka eo mihitsy, fa récupération zany tsy ampy amin'ny repos kely, fa forme efa ao. Inona no tokony menao mpijery? Tokony mena mpijery aloha dia tongava maro fa tsy hita zay ao ambara, fa hiezaka ado lala hiezaka ny ady aloha, fa miandry kosa fa tsisy ambara, fa aloha amin'ny larobia mahita azy. E, tena fa natao forme tanteraka ka nahazo le fitsapana tany Afrique du Sud iny tany, de efa nanomboka ny forme atsaty zany le izy. Inona no tokony menao mpijery ary? Fandresena aloha no tokony lehibe mena anazy. Forme amin'izao fotoana izao? Forme zany efa plein tsara tsika, plein total en forme tsara. Inona no tokony menao mpijery ary amin'ny larobia? Tokony mena mpijery a de nofinofy ohatrany tamin'ny herintaona ihany, mandresy tsika. Forme amin'izao fotoana izao? Efa ny forme mihitsy zao ka ao tsara zany ny forme, efa miandry baolina fotsiny sisa. Inona no tokony menao mpijery? Tsy maintsy fandresena aloha ny tanjona aloha raha anay mpilalao, fa mahazo matoky mijery fa tsy maintsy anao zay farahery. Ny amin'izao forme zany, amin'izao fotoana izao efa manomboka, efa tafiditra ao anatina efa en forme tanteraka mihitsy. Inona no tokony menao mpijery amin'ny larobia? Ny tokony menao mpijery zany dia mahazo matoky mpijery fa hiezaka izay mpilalao amin'izay fara herinay ary hitady vokatra tsaratsara kokoa hanasandratanay voninahitry Madagasikara. Fa ny forme aloha efa ao de ao, de afatrafatro an'ireo mpijery hoe mitongava maro anohana amin'ny Malagasy. Mandresy tsika amin'io? Hita eo aleo ny tantara hitsara azy, mandresy aloha ny fanantenana. Forme zany efa miandry match zany, efa forme daholo izy rehetra rehetra, mibrano rehetra rehetra. Inona no tokony menao mpijery? Tokony mijery zany dia manohana hatramin'ny farany amin'ny Maki Madagasikara.